Miaraba tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo havana tonga amin'izao alahady farany amin'ny volana Oktobra izao amarana tsika ny lohahevitra hoe aorena amin'ny tompo ny fianakaviana miaraba koa ny ray aman-dreny mpiara-miasa izay tonga amin'ny fotoana fisotroronono ka anamaria tsika fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'ity anio ity indrindra miaraba tsika zanaky ny reformasiona afaka mahatsiaro indray izany fiodina ny tantara teo amin'ny fiangonana izany ireo perikopa anakitelo izay novakina dia samy angalantsika andininy avokoa iompana ny afatr'Andriamanitra amin'izao anio izao alahady ny reformasiona anio ary tsara ampatsivina antsika fiangonana zanaky ny reformasiona ireo fotokevitra dimy izay iantonana na ifotorana izany atao hoe reformasiona izany efa fantatsika ihany saingy ndeha averina indray voalohany dia ny hoe soratra masina irery ihany ny faharoa Jesosy Kristy irery ihany ny fahatelo ny finoana irery ihany ny fahefatra ny fahasoavana irery ihany ary ny fahadimy farany voninahitr'Andriamanitra irery ihany ireo no fotokevi-dehibe ny reformasiona na ny fanitsim-pivavahana ao amin'ny Jeremia toko fa 8:10 izay novakiana tamintsika teo dia hitantsika ny fanomezan-danja ny soratra masina mitondra fiovana apetrak'Andriamanitra hitondra fiovana ny soratra masina hoy ny andininy 15:20 amin'ny anaran'ny tompo koa amin'izany lazao amin'ny joda sy amponina eto jerosalema izao no lazain'i jehovah indro izao mamorona loza hihatra aminareo ary mihevitra izay hamelezako anareo ko samy miala amin'ny lalan'ny ratsiavy ianareo ary ataovy tsara ny lalanareo sy ny ataonareo nefa hoy ireo kivy izahay izany mbola anaraka ny hevitra ihany izahay eny samy anao araka ny ditry ny foratsiny avy izahay rehetra ry fiangonana no avaozina miavaoza aza miziriziry ry fiangonana ny avao miavaoza aza miziriziry zanak'israely rehefa nambara tamin'ny alalan'ny mpaminany jeremia ny afatr'andriamanitra mba hialany amin'ny lalan'ny ratsy anaovany tsara ny lalany dia tsy nety izy fa ny hoe anaraka ny ditry ny fony ihany tsy fiangonana miavao zany tsy vonina hivoatra amin'ny fitondratena hiatsara amin'ny fitondratena ny andriamanitra inontsika riamana dia Andriamanitra nahary izao tontolo izao amin'ny alalan'ny teny nitondra fanavaozana teto amin'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny teny izy ka nahatonga ny fahazavana nahatonga ny tany sy ny lanitra zay rehetra eo aminy ny avao izao tontolo izao no hony ny teny fa tsy izany ihany fa ny Andriamanitra inontsika koa dia Andriamanitra teny tonga nofo izay mitondra fanavaozana ho an'izao tontolo izao ao amin'i Kristy fiainam-baovao ho antsika fa ny Andriamanitra inontsika koa dia Andriamanitra miteny mandraka kehitriny amin'ny alalan'ny fanahy masina mampianatra ny zavatra rehetra mampatsiaro ny zavatra rehetra Andriamanitra inontsika dia ilay teny tsy miova fa teny manova ny Andriamanitra inontsika dia ilay teny tsy vaovao fa efa ela nefa koa teny manavao izany no soratra masina ry havana araka ny fampianaran'ny fiangonana ny tenin'Andriamanitra dia tsy inona tsy akory fa ny soratra masina hiasany ny fanahy masina ny tenin'Andriamanitra dia ny soratra masina hiasany ny fanahy masina izany hoe raha isaky ny mamaky soratra masina isika iasan'ny fanahy masina ny vakiteny soratra masina ataontsika dia misy fahariana vaovao misy reformasiona misy zavatra vaovao tokony ateraky ny soratra masina ary tsy maintsy hiseho eo amin'ny fiainantsika vaovao
Jeremy tena nafatra miteny amin'ny alalan'ny mpaminany Jeremy Andriamanitra fa ny ziriziry ny zanak'Israely andeha miditry ny fona ihany izahay. Riavana malala fianan'ny fiangonana dia atarafana ny hoe soloana ny fanaon'ny olona ny soratra masina. Izany daholo izao ny ataon'ny olonako. Ahoantsika ny tsimbahana ao an'izany? Fa moa araka ny soratra masina ve ny ataon'ny olona rehetra? Ry fiangonana miavao, miavaoza aza miziriziry. Indraindray koa mamaky ny soratra masina fa tsy manaiky hiverina amin'ny soratra masina. Mamaky soratra masina fa tsy manaiky hanaraka izay voalaza ny soratra masina. Ary ny tena loza moa izay mpanjohany maro amin'ny fiangonana dia tsy mamaky soratra masina akory ny fiangonana. Tsy reforme izany. Tsy azo anantenaina fiavaozana, hitombo amin'ny fiavaozana ny fiangonana. Tsy mamaky soratra masina, tsy manaraka ny voalazan'ny soratra masina ary tsy manaiky hiverina amin'ny soratra masina. Lasa manaraka ny fanaon'izao tontolo izao na miverina amin'izay fanalohany. Toy ny alika hony apôstôly masika be ny fiteniny. Izay antsoinantsika riavana teny hoe miavaoza mamaky soratra masina, maneke ho tarihan'ny soratra masina, hiverina amin'izay ambarany soratra masina marina amin'izay ataontsika. Miavaoza mamaky soratra masina ary arao izay ambarany soratra masina. Aza miziriziry amin'ny ditry ny fonao, ry fiangonana no avaozina. Ny faharoa dia ny amin'ny fahasoavana irery ihany. Teo soratra masina irery ihany mitondra fanavaozana, fa izao kosa fahasoavana irery ihany hitondra fiavanana. Ny Marika toko fahasivy andiny fahadimampolo tapany farany. Miavana tsara ianareo. Ry fiangonana no avaozina, miavana aza misaratsaraka. Miavana aza mitsaratsaraka. Mahatonga ity fehiteny Jesosy tia dia izay fanambarany jaona tamin'ny manao hoe eo amin'ny andininy fahavalo amin'ny telopolo hatrany amin'ny fahaefapolo amin'ny Marika toko fahasivy. Ny anaran'ny Tompo, mpampianatro, nahita olona anankiray namoaka demonita amin'ny anaranao izahay ka noraranay satria tsy nanaraka antsika. Fa hoy Jesosy, aza mandrara azy fa tsy misy olona izay anao asa lehibe amin'ny anarako ka hateny raha tsy havetivety fa izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Ry fiangonana no avaozina, miavana aza misaratsaraka. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia izay nitiavany asa ianao ka nanomezany ny an'i Jesosy Kristy hamonjy antsika. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia ny fanehony ny fitiavany antsika izay tsy mendrika ho tiavina akory. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia ny famonjeny antsika olona mpanota tokony ho very sy oloana mandrakizay, kanefa dia navela heloka sy velomina mandrakizay. Tsy tokony ho antsika ny fahamarinana fa an'Andriamanitra rery izany saingy nomeny antsika atao amin'i Jesosy. Tsy mendrika ho amarinina akory zasy ianao no ho ny fahotana. Izay ilay fahasoavan'Andriamanitra. Ary satria miseho amin'izany fitiavana tsy manamparoa izany ny fahasoavan'Andriamanitra, dia io fitiavana io no manosika antsika mba hifankaty kosa, hiavana tsara. Raha izany ary nitiavan'Andriamanitra antsika, dia tokony hifankaty kosa isika. Hoy ny jaona voalohany toko fahaefatra ny andininy faharaika ambin'ny folo. Koa amin'izany miavana amin'izay heverinao fa tsy tokony hiavanana akory.
aza manao voady tsy iavana na amin'iza na amin'iza fa manaova voady ry fiangonana zanaky ny reformasiona hiavana tsara ary hiavana amin'ny olona rehetra miavana ary miara-miasa amin'izay verinao tsy azo iarahana miasa akory fa izany ny fahasoavan'andriamanitra tsika izay malemy dia nantsoan'andriamanitra ilay mahery mba ho mpiara-miasa aminy miara-miasa amin'izay verinao tsy azo iarahana miasa akory ny fiangonana riavana dia indraindray miaina ao anatin'ny fombafomba ny fitafy ny lokon'ny fitafiana aza dia hitantsika enyrehetreny to teana mariana ny fiangonana ka hanavahana tena tsy momba anao zahay izay miavaka tako izao ny amin'ny batisa dia mampisaraka fiangonana maro tsy hiavanana ny amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo any koa dia tsy hiavanana misy fahasamihafana fampianarana fa amin'izany indrindra no iantsona ny hoe fahasoavana irery ihany jesosy kristy ilay profitiavan'andriamanitra dia manosika antsika hifankaty miavana tsara izay tsy manohitra antsika dia momba antsika antsony sika arak'izany mba tena handala ny fiavanana satria nasehon'andriamanitra miariary ny fahasoavana fahasoavana irery ihany tao amin'i jesosy ilay ti antsika ka nahafo ny ainy sady azo fijaliana ry havana no fifaliana ny fiavanana azo fijaliana no fifaliana ny fiavanana tsy misy olona andrafitra fiavanana ka andeha mory indrindra raha nisy raorao tao amin'ny fiavanana tsy mandeha mory izany iaretanao fijaliana ahoana ny havanako amin'ny tsy namoroa azo fijaliana ny fiavanana saingy fifaliana koa ny fiavanana ry fiangonana no avaozina miaina ny fahasoavan'andriamanitra ilay fitiavana tsy hitafetra tsy tokony hantefa amintsika isika mandehana mifankaty koa ny fahatelo jesosy kristy irery ihany ny fiangonana no avaozina dia mitafy an'i kristy ny romanina toko fahatelo ambin'ny folo andininy fefatra ambin'ny folo izay efa natolotra hatrany am-piandohana teo amin'ny fiderana ary mbola natolotra teo amin'ny diminitra ho an'ny ankizy sy ny tanora tadidy tsara hitafio jesosy kristy aza misolosolo akanjo o dia ahoana zany fampianaran'ny fiangonana dia ny hoe jesosy irery ihany no an'ny mpanalalana antsika amin'andriamanitra tsy azo ampiana ary tsy azo analàna tsy misy hoe ranona koa aloha mba hiditritra kely eo dia antsotsoana rehefa mivavaka ny anarany ny anina tsia jesosy irery ihany tsy ampiana tsy analàna saingy tsy dia amin'izany loatra ny ambaran'ny romanina toko fahatelo ambin'ny folo amintsika fa ny amin'izay fitondratena ho an'ny kristianina manomboka eo amin'ny toko faharoa ambin'ny folo sy ity toko fahatelo ambin'ny folo ity dia mitanisany fitondratena tsika kristianina ny aminao hoe fanoloratena sy ny fanompoana teraky ny fanoloratena ny fifandraisana amin'ny hafa samy mpianakavy ny finoana ny andraikitra ao amin'ny fiarahamonina ny fanajana ny mpitondra sy ny fandoavaketra ary farany ny fifandraisanao amin'ny tenanao sy ny fitondratenanao izay ny tafiditra ao amin'ny perikopa ny andininy fahavalo hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo ny efatra ambin'ny folo dia toy ny fe ny fitondratena hitafio jesosy kristy azo hoarina amin'ny mpilalao tantara antsehatra isika kristianina ry havana eto anivony izao tontolo izao raha manomana ny fankalazana an'andriamanitra noho ny fahaterahan'ny mpamonjy na ny krismasy ny sekoly alahady dia te amerina ny tantara na aterahan'i jesosy raha ilalao izany tantara izany sika dia mila ny olona izay ilalao
ni andraikitry Heroda tao amin'ny fahateran'i Jesosy, ny maky, ny anjely, dia maninona mandeha amin'izao fotsiny ve? Mba makamaka ny fitafian'i Heroda izay anao Heroda amin'io. Mamandraindray kely ny fitafian'ny anjely arak'izay afantarantsika azy ny ilalao an-tsehatra ny anjely. Dia torak'izany koa Josefa sy Maria. Fa isika ety amin'izao tontolo izao dia tena mpiantsehatra. Mpilalao ny tantara mpamonjena. Ary amin'izany dia izay nataony Kristy no asehontsika amin'izao tontolo izao. Izay vitany Kristy irery ihany no asehontsika amin'izao tontolo izao. Hitafio Jesosy Kristy. Ny toetrany, ny lalana nizorany, ny fanaony izay nolazainy dia izany no asehontsika eto amin'izao tontolo izao. Riavana malala, indraindray dia solosolontsika I Jesosy. Tsy mitafy an'i Jesosy amin'ny fotoana rehetra isika. Aty am-piangonana dia toa mitafy an'i Kristy tokoa isika. Fa rehefa eo amin'ny fiainana andavanandro, any am-piasana, any an-tokantrano, any am-pianarana, dia na isika manary ny fitafianan'i Jesosy na isika mitafy tapaka. Rehefa te hiseho ho kristianina dia miseho. Rehefa tsy te hiseho dia avelany. Ny maha kristianina. Ry fiangonana no avaozina hitafio Jesosy Kristy. Entina miasa, entina mivavaka, entina miatrika ny fiainana andavanandro ny toetra izay narafitra I Kristy ao amintsika. Anio ry havana dia ivelomina indray ny tenin'Andriamanitra anavao anao. Anio ivelomina ny fahasoavan'Andriamanitra mba hampiavana antsika. Anio Jesosy irery ihany hitafio mba hahatonga ny tantaram-pamonjena hipaka amin'izao tontolo izao. Raha mitodika amin'ireo ray aman-dreny izay namariana manokana ity fotoana ity ao anatin'ny fisotron-dronono. Anio fisotron-dronono tsy mitsahatra ny famakiteny ary arao ny soratra masina. Ny asanao no mitsahatra fa ny famakiana soratra masina tsy hitsahatra, arao ny soratra masina. Faharoa, fahasoavan'Andriamanitra. Tsy ny asa vitanao no inona eo anatrehan'ny Tompo, fa ny fahasoavany mamangy anao isan'andro ary mbola mitohy mandrakizay izany. Ny fahatelo, Jesosy irery ihany. Ny fitafiana enti manao zaridaina no mety mijanona, fa ianao dia hitafy an'i Kristy ka hitory an'i Jesosy amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amena.